want more than anything right now. Miara banaru rejam tirenti video ti e fa ena reventa tarankurana Cheryl sawe ina kini tirak fauta tarake te anne fa sachi afa kel santa tarzan kupla malaza laza om TikTok o kurana Cheryl ar antena mampiavaka azy amin'ny maro dia misy lanelana eo amin'ny 7.30 taona eo ny taonan'zareo reto ikorana 60 taona dia Cheryl 30 taona metoznareo ina mahagaga an'izany milaza zareo fa tena mifankaty ary fitiavana zato isan-jato tsy misy fangarony fa ny tena mahavariana dia te hiteraka hono zareo betsaka mahita fa tena tsy mifanentana mihitsy izy roa reto ary tena manadroadro mihitsy ny olona ao amin'ny TikTok ao fa tsy manakana amin'ny fifankatiavandry zareo mihitsy hono izany ary vao mainka ary mitombo ny fitiavana efa misy eo amin'izy roa kely jereo any e mahafatifaty kely eno iary ny tantarany e mpinamana ny antomboankorana Cheryl 60 taona korana tamin'izany izany hoe Cheryl 35 taona fa teo amin'ny 24 taona ny korana dia nanomboka niaraka nanao TikTok izy roa samy tia manao video amin'ny TikTok mantsy ry zareo mba manalaza ohatra ny renimpinamana miaraka manao video ireny izany e dia tamin'ny voalohany zareo mihona indray isan-kerinandro dia manao video dia sady miresadresaka fiainana ihany antsefatsefany eny dia farany lasa tara tamin'ny Cheryl korana sady tonga dia nitsorony tamin'ny Cheryl izany dia raikitra nifiarahan'izy roa kely avy eo lasa nanao video ana couple ireny izy roa tao amin'ny TikTok ary tonga dia nalaza be ianareo ihany fa rehefa miavaka kely dia mora malaza indrindra raha mampiasa tambazotra tserasera mitovy amin'ny TikTok hatramin'ny Snoop Dogg aza nanaparitaka amin'ny video an'zareo mazava ho azy fa tsy tsara daholo ny fahitany olona ny fiarahan'izy roa reto fa betsaka tena betsaka no mitsara an'izy roa ary misy manaratsy mihitsy aza Cheryl moa efa mananjanaka 7 dia ny sasany amin'ireo zanan'ireo a tsy mankasitraka an'izao fiarahan'izao mihitsy ary nanapa-kevitra ny tsy fandray amin'ny tsony fa Cheryl koa tsy anaiky mihitsy fa tsy maintsy miaraka amin'ny olo-tiany hono izyko samy efa olon-dehibe izao ihany mantsy dia raha avy amin'ny fianakaviany korana indray dia tsy misy olana ankoatr'izay dia betsaka koa ny fanehokevitra any amin'ny TikTok betsaka koa ny tsy mino hoe tena misy fitiavana ao amin'izy roa kely reto ary indraindray dia tena mitsara sy mamoaka teny maharary mihitsy ohatra hoe miandry vola avy any amin'ny mamasosy fotsiny korana na hoe tandremo tsao dia mipika ny taolan'ny madama na bebeanao ve dia erahanao dia teo hony Cheryl tamin'ny eva nomenylemena ranampaoma dia misy miantso hoe zombi mihitsy ary Cheryl any anaty fanehokevitra any na misy miantso mihitsy hoe razana tena enjana ihany aloha e na Cheryl raha mitomany mihitsy rehefa mahita sy mieritreritra an'izany fa zany zavatra zany dia tsy nanakana an'izy roa mihitsy matsiary sambatra hono zareo dia izay ny tena zava-dehibe ary tsy misy taona noho ny fitiavana e ary nanapa-kevitra ny atao mariazy mihitsy ary zareo tsy vitan'izany fotsiny fa nataon'zareo live tamin'ny TikTok mihitsy ny mariaziny na dia teo ary izany mariazy izany a dia mbola misy miteny foana hoe tsy tena misy fitiavana eo amin'izy roa reto ary miteny fa tsy afaka mananjanaka amin'ny Cheryl mihitsy koa koranina e fa inona indray ary ozy nareo no nataon'izy roa nandeha nanao anonce atao amin'ny TikTok indray ry zareo fa te hiteraka hono mazava ho azy fa Cheryl moa efa tsy afaka mitoejaza ntsony ary fantatra izy ireo izany fa tsy hoe midelira akory izy roa reto fa na dia izany aza mbola manateny zareo hatramin'izao fa mbola zazakely na amin'ny fomba ahoana na amin'ny fomba ahoana dia izay ny tantarany Cheryl sy korana kopla anisany miavaka malaza ao amin'ny TikTok tena misy fitiavana koa ary ve eo amin'izy roa ireo sa te azo mpijery sy mpanaraka betsaka fotsiny zareo ihany mahafantatra an'izay a fa tsika mitazana fotsiny dia rehefa sambatra izy dia tsara izany sa ahoana ozy nareo